Mpamosolo vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Mitsidika iretorana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia nosy iray tsika iray. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Lety inona kizany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Fanimarapatsika tsirairay avy any tokantrano any amin'izao takariva ny alatsinainy fa 12 ny volana jolay izao ny vaovao no arahantsika ireto ny lohateny amin'izany. Andrasana izay firafitry ny gouvernementa vaovao amin'izao fotoana izao raha ny fandinihana dia maro amin'ireo mpikambana teo aloha no ho voatazona. Ho fantatra amin'ny alado avy izao ny anaran'izay firenena andray ny andiany faha 20 amin'ny lalao nosy aty amin'ny ranomasimbe indiana. Voatafika indray ny tombontsoloka iray teny Akadindratombo vola 70 tapitrisa ariary no lasibatra tamin'izany. Rampitsy kosa no heverina irina ny maripana ho an'ny eto Avoatany hananika ny 1 degré izany maripana izany raha ny voavinavina. Ny maresaka iraisam-pirenena no giazandry zareo iranianatra amin'izao ilay sambo britanika mpitatitra solika izay voalaza fa nandona sambo-mpanjono avy any Iran. Araba Ombampirantsony no atolotra antsika tsirairay avy amin'ity takariva ny alatsinainy ity ary manasa antsika ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny vaovao fanatanjahantena no ho arahintsika aorin'ny reto vaovao izay ho arahantsika ireto azany ao anaty tapany faharoa izany ko dia hasany ianao anaraka izany hatramin'ny farany tokoa ndao hanaraka ireo izay misongadina tamin'ity androany ity. Andrasan'ny mpanara-baovao maro amin'izao fotoana izao ny firafitry ny gouvernementa Ntsay Christian vaovao. Mampametra-panontaniana ny isian'ny mpikambana vaovao na tsy raha ny fandinihana dia maro amin'ireo mpikambana teo aloha no voatazona izy ireo izay mbola andalo tomba nataon'ny filoham-pirenena araka ity vaovao tateriny Rina Andriamalala sy Dolphe Rakotony aina ity. Andrasana amin'ity herinandro ity ny anaran'ireo mpikambana gouvernementa vaovaon'ny Ntsay Christian, gouvernementa faharoa tao anatin'ny fitondrany Andry Rajoelina. Raha ny fanampim-baovao dia andray anjara betsaka ireo mpikambana anteny miram-pirenena azo heverina fa hisy solombavam-bahoaka hiditra ao anaty gouvernementa. Misy anefa ireo loharanom-baovao akaikin'ny fitondrana izay mitsipaka izany ary milaza fa tokony hijanona amin'ny maha-solombavam-bahoaka azy ireny olona ireny. Nambaran'ny filohan'ny anteny miram-pirenena raha teo tokony hanome taratra ny anteny miram-pirenena ny gouvernementa vaovao ary ahitana olona tena vonona hiasa. Ka ny misy masotsivana io dia misy masotsivana daholo ny olona rehetra izay tokony hoe hitondra antrim-panjakana izany. Amin'izao fotoana izao misy ny fikambanana milaza fa tokony maro ireo mpikambana ny gouvernementa vaovao no avy any amin'ny faritra avaratry ny nosy. Nambarany fa 7 fisanjaton'ny harem-pirenena dia avy any Antsinanana avokoa. Etsekilany efa nanamarika ny filohan'ny anteny miram-pirenena fa gouvernementa teknisiana no andrasan'izy ireo. Azo heverina ihany koa anefa ny ahitana olom-baovao roa eo anivon'ity gouvernementa vaovao ity raha ny toeran'ny solombavam-bahoaka roa no jerena. Tsara ny manamarika fa ao anatin'ny fiam-potoana fanaovana tombana ireo mpikambana gouvernementa teo ihany koa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Izy izay nametraka izany ho zava-dehibe isaky ny enim-bolana.
mbola iresaka tetiandro hatrany isika saingy ho an'ny fifidianana be ny tanàna ny fahavalo amby roapolo ny volana oktobra izao mantsy no voatondro ny seni aloha anatanterahana fifidianana be ny tanàna hatramin'izao. Fetra farany ahafahana mamoaka ny didim-panjakana miantso ny olona ifidy kosa ny alahady 7 jolay izao. Etsekilany amin'ny alalan'ny didim-panjakana tapaka mandritra ny filan-kevitry ny gouvernemanta no ahafahana manao izany. Hatreto anefa dia mbola andrasana ny fanendrena ireo mpikamba ny gouvernemanta vaovao araka ity vaovao mbola hoentiny Rina Andrimalala sy Dolphe Rakotony aina amintsika ity hatrany. Yankinan'ny fiainam-pirenena fitsanganan'ny gouvernemanta anisany andrasana ny fanendrena ireo mpikambana ahafahana mametraka ireo tsara ho fantatra amin'ny fifidianana be ny tanàna. Ny gouvernemanta no tompo teny farany amin'ny mety ho fanovana ny lalàna mifehy fifidianana kominaly. Anisany efa voatondra ny lalàna ihany koa ny tokony hovan'ny didim-panjakana fiantsona ny olom-pirenena ifidy 9 andro mialohan'ny datim-pifidianana. Raha ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny Seni dia andrasana amin'ny rahampitso talata izany tetiandro ny voameram-pirenena misahana ny fifidianana rahampitso ny fanaovana ny tatitry ny rindrina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Tsy mbola fantatra araka izany ny mety ho endriky ny fifidianana. Raha tsy aivona dia ny 7 ny volana oktobra no tokony anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka. Etsekilany dia ny 7 jolay izao, izany hoe ny alahady no tokony ahafahana mamoaka ny didim-panjakana. Everina hivoaka mialohan'izany araka izany nanaran'ireo mpikamban'ny gouvernemanta satria ny filan-kevitry ny gouvernemanta no anendry izany didy izany. Ajantokatreo ny mikasika an'iny hafa mbola fiainam-pirenena hatrany satria mankalaza ny faha-20 taona ny amin'ny ity ny antenimieran-dolona eto Madagasikara ny orona tany amin'ny taona 1950. Tonga nanotrona ny lanona mpanokafana teny amin'ny foibeny antenimieran-dolona ireo mpianatra lalàna avy amin'ny sekoly eto Andrenivohitra. Nambaran'ny filohan'ny antenimieran-dolona nandritra ny lahateny ny lanja ny asan'ny lolona eto amin'ny firenena. Raha tsy ahivina dia niato ny asan'ireo lolona tamin'ny taona 1970 raha toka niverina ny asa ny taona 2020. Nomariny filohan'ny antenimieran-dolona ihany koa fa tsy volam-panjakana no nentina nankalazana izao fa 20 taona izao fa any antenimera manokana. Fa vaovao ny fanatanjahantena isan'ireo firenena telo magnataky ny andray anjara ny handray ny handiany fa 1 ambin'ny folo amin'ny lalao nosy aty amin'ny ranomasimbe Indiana ny Madagasikara. Mifanindran-dalana amin'izay manokana vola 50 amin'ny 100 tapitrisa dolara ny fanjakana malagasy hanatsarana ny fotodrafitra fanatanjahantena eto amintsika ao anatin'ny fanamby ihany koa ny fanomezan-danja ny akademian'ny fanatanjahantena izay antoka ny famolavolana ireo atleta amin'ny alahady 7 jolay izao kosa no anambarana amin'ny fomba ofisialy ny anaran'izay firenena ampiatrano ny Jeux des îles de l'Océan Indien amin'ny taona 2020. Misa telo hatreto ny firenena mangataka ny ampiantrano ny lalaon'ny nosy aty amin'ny ranomasimbe Indiana amin'ny taona 2020. Isan'ny mirotsaka kandida handray ny Jeux des îles de l'Océan Indien i Comores, Maldives ary Madagasikara. Ka ny sabotsy teo no nampahafantarana tamin'ny CIJ na ny Comité international des Jeux ny tetika asantsika momba ny fampiatranoana ny JOI andiany 2020. Any Maurice manaraka akaiky ireo atleta malagasy miatrika ny lalaon'ny nosy raha teo ny filoha Andry Rajoelina mivady. Fanaby apetraky ny fanjakana malagasy ny hanao laharam-pahamehana ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena ary misy ny teti-bola tokana ho amin'izany izay mitentina 50 tapitrisa dolara ho ampiasaina amin'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa. Ohatra amin'izany raha tsy ahivina ny fanavaozana ny kianjabeny Mahamasina mba ho filamatra aty amin'ny ranomasimbe Indiana ka hitarina ahazaka olona hatramin'ny 9 alina. Voalaza fa tsy ho atao ambanin-javatra ihany koa ny akademian'ny fanatanjahantena izay antoka ny famolavolana atleta mamiratra sy ampitraikefa. Ho lasan'ny Madagasikara ary vesatsy ny fandraisana ny andiany 20 ny lalaon'ny nosy aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Ho fantatra amin'ny farany ity herinandro ity ny valan'izay ary ho ambara amin'ny fomba ofisialy mandritra ny lanonana famaranana ny JOI any Maurice amin'ny alahady 20 jolay izao. Anaraka dokam-barotra isika hiverina eto afaka fotoana fohy.
sotranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao mitoy ny logité araky ny efa natsidika taminao teo dia nisy nanafika ny tombotsolika iray teny ankadindramamy io maraina io. Vola fitopolo tapitrisa ariary no lasa tamin'izany raha ny fanazavana voaray dia ny rongo-basy ireo mpanafika nandritra izany efa fandroany kosa ity tombotsolika ity no voatafika toy izao raha ny vaovao voaray ny rodany menjanary sy antsara kotonorainy. Ny trangana fanafina mitampiadiana tao amin'ny tombodasatry iray teto ankadindramamy maraina io tokony tamin'ny enora maraina no ny andro ny tompony andraikitra nandalonaka amin'ny vola maty tao an-toerana ny efadaha sy ny sarotava raha ny fanazavan'ireo manodidina nanambana basy ireo olona ireto ary nanapoaka izany raha vao iny azo iny ny vola. Nisy olona ny andro anankiroa kay zareo le mpanafika kay dia rehefa mipoaka amin'ny basy dia taitra be hoe kaikay le olona tetika hoa olona ratsy very zareo nanapoaka dia nandeha nakany tsy haiko aloha le akiseo teo any ady mifiry teo tsy ela be fa le olona ny andro teto fotsiny efa ela teo any tamin'ny dimy mahery nefa teo kay zareo olona ratsy kay zareo. Fitopolo tapitrisa ariary no lasa tamin'izany raha ny fanazavany nomeny teo anivon'ny polisy pirenena ary nandeha an-tongotra noho ny tsoahan'ireo mpanao ratsy raha vao nandefitra amin'ny basy intelo izy ireo. Raha ny fanazavana voaray hatrany dia basy PA pistolet automatika roa no noentin'izy ireo tamin'izany. Ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny ao anivon'ny polisy pirenena ankehitriny raha ny fitantaram-poniny ety an-toerana fanafiana fandroany tseho teto ankadindramamy izao tamin'ity taona ity. Fa levony avy kosa ny tsena bazarikely tao Tomasina raha ny fantatra dia ny aliny sabotsy lasa teo no nisy trangany ny loza. Tokony tamin'ny varora alina nanansaotra ny famonoana ny afo tany an-toerana noho ny aterin'ny lalana fa indrindra noho ny fotodrafitrasa ampiasain'ireo mponina ny an-toerana mbola rodano menjanahary no mitondra ny vaovao amintsika. Ny rehatra indray Tomasina ny aliny asabotsy lasa teo raha ny fanazavana voaray tokony tamin'ny valora alina no nitseho ny firetana ary ny afo efa miredareta no nahataitra amin'ny manodidina. Levon'ny afo tamin'izany ny tsena mahery ny roanjatsy arivo izay misy entana mananky ny 100 tapitrisa ariary. Nanano sarotra amin'ny famonoana ny afo raha ny fanazavany nomeny sampana mpamonjy vona mpamono afo tao Tomasina satria tery ny lalana nidirana tany an-toerana ary nanampitrotraka ihany koa ny rivotra ny fofofofo nanaparitaka ny afo fa indrindra ny fotodrafitrasa eto amin'ity tsena ity satria dia vita amin'ny hazo avokoa ny akamaroan'izany eto bazarikely Tomasina. Nidina teny fotony androany ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta nitondra ny anjara briken'ny fanjakana manoloana ny vonana azo ny mponina teto Tomasina izao. Nangataka ireo mpivarotra nandritra izany mba hatao manaraka ny fenitra ny tsena ampiasaina izy ireo. Miverina tsikelikely ny fananganana indray ireo tsena levon'ny afo ankehitriny. Raha izay no mikasika ny firetana hain-trano iny dia hijeriny vaovao ny toetry ny andro indray isika satria raha pitso izany hoe ny talata izao no heverina fa hidina ny maripana ho an'ny eto ampovoan-tany. Raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetr'andro dia ho andra-pitso dia ho tonga hatrany amin'ny 9 degré C ny maripana anton'izany ny fisiny tsy ho drivotra atsimo na ny varatraza fanazavana entiny mpiaridindra zafindramanana sy anja rakotonoray. Ny tsy ho drivotra avy any atsimo no mahatonga ny atsika eto afovoan-tany sy ny faritra sasany. Raha ny any amin'ny tapany atsimo izao dia toy ny any Antsirabe dia efa tafidina hatrany amin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Raha ampitso kosa vao aheno izay atsika mamirifily izay ny eto afovoan-tany raha araka ny fanazavana hatrany. Raha mahakasika ny maripanantsika aloha zany ho an'Antananarivo dia raha pitso zany vao tena tonga eto amintsika izay fidinana misongadina izay vinavinaina atratrany amin'ny 9 degré Celsius zany ny maripana mba indrindra ho an'Antananarivo ary 8 na 7 degré Celsius eo ny maripana ambony indrindra. Raha mahakasika ny vinavina ny atao anatin'ity herinandro ity aloha zany raha ny maripana ho antsika ty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia midina izy aloha zany amin'izay ny tena zavatra misongadina. Efa nomana ho amin'izay fidina ny maripana izay ny tsirairay tamin'ity androany ity izao maro tamin'ireo olona sendrana teny an-dalana no nanao akanjo mafana. Ny androany satria tsy ny alatanatra maraindraina nangatsitsika kely dia efa mba ny manana kasiny eny nefa tonga ty atsihana vadika
aza mafampany zany dia tsy haindray zao raha riva raha hoe ohatra ny ahoana sy ahoana mbola tsy dia tena azoko azafaina ave ohatrany hoe mbola fadibadika be zany mbola tsy hitako tsara zay tena marina amin'le izy tamin'ny maraina tena mangatsiaka be mihitsy tsy maintsy niteny fa lehibe dia tsy minakanjo bebe any vetona mandeha miasa zay raha nieritratra hoe zero degré androany nefa androany ohatra mafana be tampoka efa vonona foana nefa mirehetra rehetra manambara ny meteo fa vinavina fotsiny ihany ireo nolazaina ireo mety hiova tampoka ny maripana eto Madagasikara ao anatin'ny 3 andro avy na dia nambara aza fa amirifiry izany. Vaovao ara-tsosialy kosa indray. Fiarakodia tsy mataho-dalana miisa 20 ho an'ny Stat entina hanatsarana ny kalitaon'ny asa eo amin'ny lafiny fanasambahoaka ny fandinihana fivoaran'ny fari-piainan'ny Malagasy. Fampindramam-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena no nahafahana nividy ireo fiara ireo hanomboka ny volana septambra ho avy izao ny fitetezam-paritra ho ataon'ireo tompon'andraikitra miisa 20 am'zato misahana ireo asa ireo. Farana amin'ny volana desambra kosa izany tanjona ny ahafahana mijery ny fivoaran'ny fari-piainan'ny Malagasy rehetra mba ahafahana mitondra vahaolana mahakasika izany feno aza Ariana sy Taolo Farakotony ainy no nanao ny fanadihadiana. Mila jerena ny fivoaran'ny tany fanantrana eto Madagasikara mba ahafahana mijery vahaolana mahakasika izany raha ny fanazavana nentin'ny ministry ny teti-bola sy ny toe-karena. Raha mora kokoa ny mijery izany eny amin'ny tanàna Andrenivohitra, mbola maro ireo toerana sarodalana kanefa misy mponina, mety ho anisan'ireo mpandray anjara amin'ny fampandrosoana ny toe-karena no tsy voatsidika. Tsy ny fahantrana nefa no mila arahi-maso fa maro ireo sehatra ho voakasika izany. Ny fiainana tokantrano mihitsy zany no arahanay mandritra ny ray taona mba hahafantarana ny niveau de dépense, niveau de consommation n'ireo tokantrano ireo. Tsy izy rehetrarehetra akory no adiadiana tsy ohatran'le tamin'ny recensement fa misy échantillon no andehananay ho arahanay mandavaotaona mihitsy zany ny fari-piainana mba ahafahana mamoaka chiffre zay tena milaza ny mariny ny quotidien iainan'ireo mpiray tanindrazana amintsika ireo. Sarotra ho an'ny sampandraram-pirenena misana ny Antontanisa na ny Instat ny manao ny fanisana sy ny fijerevana ifotony ny fiainan'ny Malagasy tsy vaky volo. Mitendina ireo amin'ny 703 sy $9 Amerikanina na manodidina ny $3 tapitrisa sy $2 miliara ny teti-bidin'ireto fiara vaovao ireto. Itetin'ny faritra rehetra ireo mpiara-miasa mampiasa n'ireo fiarakodia ireo mba amitana ilay fanadihadiana ilay ankety mikasika ny toetoetry ny fahantrana amin'ny ankapobeny zay ngamba ny azo ilazana azy situation de la pauvreté amin'ity indray mitoraka ity tsy atao hoe indray mpimaso fotsiny dia vita an'izay fa atao mandavataona mihitsy izy. Isy ny famaritana ny paikady entina anantonana ireo mponina ny volana Aogositra. Ny volana Septambra kosa no andalo fitsiriana ireo fitaovana rehetra hiasa mandritra ny fanisana sy ny fanadihadiana any fotony. Isy ihany koa ny fampiofanana ireo mpiandraikitra ny raharaha rehetra ny volana Novambra. Amin'ny volana Janoary 2024 kosa hatramin'ny Desambra 2024 no hiasa manerana ny nosy ireo mpiandraikitra misy 20 eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana kosa indray tsy mbola misy ahina loatra eto ny mety hifindrany aretina Ebola eto Madagasikara. Araky ny fanazavan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka na izany aza efa nomafisina ny fepetra eny amin'ny toerana ifamezivezen'ny olona mba hisorohana ny lozaka isin'izany fanaramaso sy fanaovana fanadihadiana ny lalan'ireo olona mikadona eto Madagasikara. Rahantsika vetran'ny fanampanazavana. Efa nataon'ny OMS na ny vondrona maneran-tany ho an'ny fahasalamana ho lara-pahamehan'ny firenena. Ilanatiny ny tsy fahatombanana ho atsaraina ny eo anivon'ny lafiny ara teknika moa izany. Anohiny fotoana isika hijery ny vaovao avy any ivelany izay torarantsika any amin'ny ranomasina any indray. Nogaza ndry zareo iraniana hatramin'izao ilay sambo britanika mpitatitra solika izay voalaza fa nandona sambo mpanjono iraniana iray mandany fisiny otrango io anefa ry zareo britanika ary nilaza fa fanaparapahefana sy tsy fanajana ny lalàna iraisam-pirenena mifeny ny fifamoivoizana an-dranomasina izao ataony Iran izao manoloana izany moa dia misy indrindra ny natanteraka fivoriana vonjy maika ny gouvernement
Britanika izay mitaky ny isiny ny filaminana any amin'ny faridranomasiny golf izay nahitana olana isan-karazany tato anatin'ny 3 volana. Mbola mitoy ny valifaty ataon'ny Iran amin'ny Londres amin'izao fotoana izao. Notazomindry zareo iraniana nanomboka ny zoma lasa teo ny Stena Imperio izay samby mpitondra solika britanika voalaza fa nandona samby mpanjono avy any Iran. Etsy ankilany nanao fanambarana ry zareo britanika fa tao amin'ny faridranomasiny Oman no nandeha ity sambon'izy ireo ity ka fanaparam-pahefana sy tsy fanajana ny lalàna iraisam-pirenena mifehy ny famoivoizana an-dranomasina no ataon'ny Iran. Nisy ny rakipeo na ianona ny resaka izay nifanaovany ilay sambo britanika tamin'ry zareo iraniana ka nahafantarana ny tena marina. Ataorin'izay dia nanatanteraka fivoriana vonjimaika ny gouvernemanta britanika izay mitaky ny isiny ny filamenana any amin'iny faritry ny golf iny izay nahitana olana isan-karazany tato anatiny 3 volana. Ratsahivina, oravitsy tsaoriny ny fanapahan-kevitra Gibraltar ny antarana ny fitazonana ny sambo mpitondra solika iraniana Graswan ity valifatindry zareo iraniana ity. Mbola nanamafy ny masohevon'ny Iran miasa ny Grande-Bretagne fa vonina hiatrika izay rehetra mety hitranga izy ireo ary mbola nampitandrina ry zareo britanika tsy hanaraka ary sitaka tsy hanohana ny Etazonia intsony. Manoloan'izay nefa dia efa nivondrona miaraka amin'ny Grande-Bretagne ny Oman, France, Allemagne sy ny vondrona Europeana iray manontolo mba amitorany sambo britanika Stena Imperio izay mbola tazomin'ny Iran hatramin'izao. La décision de la Cour suprême. Ao Hong Kong kosa indray mitoetra ny fidinana an-dalambe ataon'ireo mpona any an-toerana amin'izao fotoana izao ankoatra ilay volavolan-dalàna mikasika ny fandefasan'ireo olona manandrara ho tsaraina makany Chine izay fanaty vonjimaika ny fampiarana azy dia mitaky ny fialan'ny Prime Ministre Carrie Lam ihany koa ireo mpona any an-toerana. Nivoaka ny trano ary nidina an-dalambe avokoa maily ireo mponina teto Hong Kong. Manao sesilanty koa ny fihetsiketsehany mponina eto an-toerana amin'izao fotoana. Fototry ny fitakiana ny fialan'ny Prime Ministre Carrie Lam. Eo ihany koa ny anokafana fanadihadiana momba ireo herisetra nataon'ireo mpitandro filaminana nandritry ny fihetsiketsehana farany teo. Manany iverenany jadony ireo mponina ka izay no antony mampitroatra sy mampitombo isatrany ireo mpanao fihetsiketsehana. Ratsahivina, efa fampitony amin'ity herinandro ity ny fidinana an-dalambe fobe toy izao teto Hong Kong. Ankoatra ilay volavolan-dalàna mikasika ny fandefasan'ireo olona manandrara ho tsaraina makany Chine izay efa naty vonjimaika ny fampiarana azy dia isan'ny antony mampitokony ireo Hong Kong ihany koa ny fisamborana ireo mpanao fihetsiketsehana sasany. Nanambara moa izy ireo fa tsy hijana ny fihetsiketsehana raha tsy mivaly avokoa ireo fifangatan'izy ireo. Izay ny vaovao azo nasongadina aloha tany ity androany ity ampatsahivina anao ireo izay efa matoa am-baovao moa zany handrasana amin'ity ny herinandro ny firafitry ny gouvernemanta vaovao amin'izao fotoana izao raha fandirana dia maro amin'ireo mpikambana teo aloha no tokony ho voatazona. Ho fantatra amin'ny alady izao ihany kosa ny anaran'izay firenena andray anjara na ny andray ny andihany fa 140 amin'ny lalaon'ny nosy aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Voatafika indray kosa ny tobin-tsolika iray teny Akandratombo vola mandidina ny 7 tapitrisa ariary no lasa tamin'ny izany ary fantatra fa iverina hidina indray maripana raha pitso eto ampovoantany nakatra ny any amin'ny 9 degré any ny maripana voavinavina amin'izany. Tataka izao kosa indray ary ny endriky ny tapany faharoa izay atolotra anao amin'ity takariva ity. Vaovao makasika ny andiany fahafolo amin'ny lalaon'ny nosy izay mizotra atsy amin'ny nosy Maurice amin'izao fotoana izao no malaza tanterina amintsika ihany koa atao anatin'ny ID Sport. Manodidina izay lalaon'ny nosy izay ihany koa ny fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oyanao. Andao isen'ny vetivety ary dia anaraka ireny zanam-pandarana ireny sika avy eo. Sorry.